anahy zany le mérite hoe rehefa miezaka ianao na tsy fatranao ary le tanjona fa hoe niezaka ianao nanao an'izay zavatra maximum dia mérite ianao. Falmerabantsika indray a dia tonga soa eto amin'ny fandarana l'invité de Paris. Androany ny vahintsika dia Andriamatoa Faneva Ima Andriatsima izay tsy vaovao amintsika tsony satria mpilalao baolina kitra matianina teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Anisany nanoratra ny tantarany Barea de Madagasikara tamin'ny Kanna 2019. Kapiteny moa izy tamin'izany dia nitondra antsika tany amin'ny quart de finale ary izao izy dia mpanazatra ao amin'ny U18 ao Clermont Foot. Falmerabanao Faneva dia misaotra nanaiky ny fanasanay teto amin'ny l'invité de Paris. Miarabanao tsoa dia falmiarabantsika rehetrarehetra mpiandro sy mpanaraka ny invité de Paris. Saotra Faneva. Tonga teo atomoko ilay izy a, misy tenintsika izay manao hoe masoandro miratra ny fahazazana ka tsy ary mandramaty. Tiako tongavana amin'izay dia izao, raha miresaka ny fahazazanao tsika Faneva dia inona no tsy aro mitamberina voalohany ao an-tsainao? Raha ny fahazazana ve ngamba mety miverina lavitra mihitsy a. Zaho mbola kely tamin'izany dia tamin'izany lahatokana moa zany ny tena satria izay efatra menadafa le zandriko lavitra be fa nalavitra be zany zay miralahy satria tsy haiko roa ambin'ny folo taona ny elanelany fa tamin'izany zarera ny lahatao an-trano dia zarera milalao baolina tamin'izany tamin'ny mbola kely dia lahatokana moa zany e fa tatio ariana nisy lahafaharoa indray zany le zandriko faralahy eto apariko moa izy amin'izao fotoana izao dia izany ny fahatsiarovana kely zany hoe zarery ny lahatao an-trano tamin'izany. Dia miresaka an'izay baolina izay ihany ianao izany, azo lazaina ve hoe namola vola ny fahazazanao ny fanatanjahantena? Eny, azo atao ihany satria miaina atao foana izany na dia ataoko hoe dadako mpanao baolina fa tsy tena hoe mpanao baolina nanana hoe nanao club moa izany fa manao fanatanjahantena, nanao atletisy izy, nanao volley, nanao baolina ihany koa. Dia ohatrany hoe eny, teny aminaiky moa fanaovana baolina taloha tamin'izany tena koron-drano teo amin'ny village de jeu tamin'izany, mbola tsy village de jeu fa mbola tany nalalaka be tamin'izany tsaiko telopolo taona lasa. Dia teo foana nylalao izany satria misy toko tany malalaka foana dia nylalaolao baolina teo izany. Dia ohatrohatr'izay moa izany taizaina za koa teo akaikikaiky teo ihany mianatra teo Tsaramasay fomasan'i Jesoa dia teo daholo ihany izany dia fanakaikikaiky teo amin'ny fanatanjahantena eo amin'ny tanàna foana. Ka miresaka an'izay Tsaramasay fomasan'i Jesoa izay ianao, raha tsy diso a ka hatramin'ny classe de troisième ianao no nianatra tao. Nandritra an'izay fotoana izay ka hatramin'io classe de troisième io tao amin'ny fomasan'i Jesoa Tsaramasay ve a efa nitsiry tao aminao ilay finiavana ho mpilalao baolina kitra matianina? Tena tseritreritra aloha izany satria tena ohatran'ny olona rehetrarehetra ihany hoe tamin'izanyko moa izany tsy misy mbola nanao baolina matianina izany, tsy ao materitseritra mihitsy izany fa hoe nianatra fotsiny a, nianatra ohatran'ny ankizy rehetrarehetra. Dia tamin'izany ary za basketa no tena nataoko satria rehefa tamin'izany izany rehefa tonga amin'ny sixième dia izay vao mahita manao basketa izany tany ampianarana satria tsy afaka manao basketa anao tany amin'ny primaira fa rehefa lehibebe sixième zany vao manao basketa. Dia basketa foana nataoko sixième jusqu'à troisième fa après tany ariana tany efa somary nahazoazo taona tsy hoe nahazoazo taona izany fa efatra ambin'ny folo taona ambin'ny folo taona vao teo ny hoe après an'ny BBC izany lasa mivadika teny amin'ny lycée technique dia teny lasa nanao baolina foot indray. Ohatrohatr'izay izany ilay izy fa tamin'izany tsy nanao eritreritra nanao baolina mihitsy hoe andeha hanao baolina izany. Dia maninona indray ary no hozanao hoe après izany tany aoriana tany, maninona ny foty? Misy antony manokana ve sa nisy mety hoe ahoana nytentsika izany teny vahiny hoe avantage ilay foty? Ny avantage ngamba nataoko hoe foty rery a tamin'izany fotoana tenenako izany tamin'ny 90-2000 foty rery izany no fanatanjahantena afaka azahoanao vola raha mankany ivelany tamin'izany fotoana izany. Basket tamin'izany tena ohatra mbola tsy nisy basket hoe gasy nandeha nankany ampita fa ny foty izany efa nisy nakao larenio hoe misy foana gasy mahay baolina dia lasa nankany larenio. Dia izay foty izany nipetraka tao aminahy hoe mba mety raha mba ohatra ka mety misy opportunité kely miseho aminahy dia mba te hanao baolina mba ho any alarany eo a. Izay izany mba faniriko tao aminahy fa izyko moa tsy afaka be da be mpanao baolina dia mety hoe vitsivitsy ihany lasa. Dia izay izany mba faniriko fotsiny mba andeha hanao baolina ray andro any ho any alarany eo mba ho fivelomana. Ka miresaka izay faniriana izay ihany ianao, nisy boky izay ny vakiako a dia miteny hoe rehefa manana nofy ianao dia ny faniriana io nofy io dia efa fiantompoboan'ny fanatanterahana azy. Aminao ve mitombony izay teny izay a, natsapa ny ainan'izay ve ianao tamin'ny fiainanao? Eny sy tsia,
Ianao zany manofo foana e. Na tamin'izao ary manofo foana. Fa après hoe onazy hoe nanofo aloha zany tamin'izany hoe tena manao baolina. Fa izy koa moa zany misy ny afaka taterahana, tsy afaka taterahana. Fa tamin'izany tena hoe nanofo hoe mba te hanao baolina ho any aho. Ho anarany eo moa zany mizary efa tonga tany Maurice valo ambin'ny folo taona sa fito ambin'ny folo taona fa ohatrany tsy dia tena le zavatao anatin'le eritreritra izy dia nody afaka roa volana. Fa hoe La Réunion zany tena hoe mba faniriky hoe mba andeha hanao baolina La Réunion a mba ho matianina ohatra ny tamin'izany moa i tompo kilakilody kely menakely resaka zay mpanao baolina tao Madagasikara zany tany La Réunion daholo nandeha dia mba faniriana tamin'izany andeha hanao baolina La Réunion a mba mahafinaritra tamin'izany dia zay zany mba hoe faniriky kely l'izy moa sy lasa tsy tany La Réunion lasa tonga taty France dia zany mety ihany. Ka ianao no tonga aloha satria nangiresaka an'izay roa volana tany Maurice izay a afaka velabelarinao kely ve satria vetivety ihany zany roa volana zany fa nefa hoe inona ny antony natonga an'izy roa volana dia nody ianao? Tena mbola kely a tamin'izany a juste vao afaka paka mihitsy aho zany dia hoe andeha hanao baolina satria zaho zany nytantarako zany tsy navelany tao an-trano nanao baolina. Le manao baolina moa tsy hoe tsy afaka manao baolina manao baolina fa hoe tsy afaka manao satria le manao baolina koa zany manao entraînement isan'andro. Nefa ianao mianatra tsy afaka tsy avelama manay tamin'izany tsy mahazo manao baolina ianao fa afaka baka aloha nefa ianao zany tsisy fotoana ianao zany tsy afaka manao baolina raha entraînement indépendant isaky ny larobi fotsiny dia misy fotoana mingitrika aza mingitrika ny ankizy a tsy mety dia afaka baka zany a 2001 dia teo aho zany hoe andeha hanao baolina kely aloha zaho mandritry mba 2002-2003 e dia avy eo miverina mianatra raha ohatra ka tsy manana chance andeha intsony dia 2001-2002 teo a nisy naka tany Maurice dia ianao zany tonga zany le faniriana io hoe andeha ho any ivelany hanao baolina dia tena hoe andeha marina e dia tena lasa zany hoe tena andeha ho any Maurice hanao baolina any ivelany a hoe ty le nofinofoko fa rehefa tonga tany Maurice a dia tsy araka le nofinofoko le izy satria rehefa mieritreritra zany aho hoe zaho zany hijanona aty teo amin'nyila ny fianakaviana sareriny aty a dia ny mieritreritra hoe mety manahoana afaka heritaona mety tonga am'le tanjana iriko ave dia rehefa mieritreritra zany isan'andro san'andro zay hoe aleo kosa aleo mody dia mety hoe manatsaratsara kokoa dia aleo makany La Réunion satria le zavatra ny anako tanjy zany tsy araky ny eritreretiko am'le zavatra niriko dia zay natonga nanody nangijanona ihany fa rehefa tena nieritreritra zaho moa tsy niteny fa tena iny koa tsy nitahotrano rehefa tonga dia nivata tonga andro afatsena satria iteny koa hoe andeha ody mety malahelo ry zareo fa maninona no ody ianao tsy teny a dia aleoko tsy niteny fa tonga dia vata vao niteny alaivatia fa tonga dia efa naninona no ody satria tsy tamana zay fotsiny nateneniko zany fa zany hoe l'izy moa zany nitahotsaiky hoe aleo mitady zavatra tsaratsara kokoa fa tsy maninona raha miembotra ary misaoty inona moa zany tena filazana azy tsaiky tsara fiteny azy amin'ny teny malagasy hoe makabahana ve zany sa miembotra mba hisaotiana an'le tapy anankiray ohatra ohatra zay zany nody ianao zany dia miverina tao amin'ny casino de tana teo amin'ny roa taona teo ianao raha tsy diso a tao Madagasikara indray zany aloha tao anatin'izay roa taona zay a nino ianao sa nanantena fa mbola isy klioba vahiny any aoriana any akanao indray satria samihafa mantsy ny finoana sy ny fanantenana? Za zany nitahotsaiko zany hoe tsy maintsy andeha ho any La Réunion nefa hitako ny tany Maurice fantatro fa nahoana moa zany fa za miteny capable makany raha Maurice zany mety hoe Seychelles koa fa ny atany ho any La Réunion dia fa fantatro fotsiny nefa tsy maintsy misy hiezaka be dabe ho ataoko dia zay iny natonga nanody aloha ody aloha za dia hiezaka tsara dia mety afaka kelikely ihany afaka mety possible izy fantatro hery taona roa taona dia telo taona dimy taona fa zay zany nitahotsaiko hoe tsy maintsy dia inona ny zavatra tokony satria hitako hoe tsapako zany tamin'izany tany Maurice mbola tsy antony misara tsampy anazy zany mety hoe za koa kely loatra ve tamin'izany dia mety misaiko matanjaka be hoe vitako io a fa le vatako zany mbola tsy mahazaka an'le izy tsara ohatra zao misy fotoana hoentin'reo mizakazaka tany amin'ny plage tany Maurice ary za lafa tonga avy amin'ny 10 minuta za 10 minuta aty aoriana vao tonga dia eo zany mieritreritra hoe ahoana moa zany natongavako amin'izay le 10 minuta zay nefa zay zavatra zay a mila manao entraînement a dia nefa raha le zavatra ny anako tao Maurice mety ho tratrako eo la 10 minuta fa mety tsy manana an'le zavatra tiako tanjona tiako atao zany tsy le 10 minuta iny fa hoe andeha ho any La Réunion dia zay natonga nanody aloha makany amin'ny Madagasikara makany amin'le baziko mihitsy
de macapana tsara de natoko hoe rotona telo taona tsy maninona fa atoko tsara atongavana amin'izay tanjona izay de ohatra inona tonga nanody izany hoe tena loha mody macapana tsara be tsara be de nandeha fotoana tonga ary ilay fotoana tsy la réunion ilay izy fa frantsa kay FC Nantes za zany tamin'izany mbola tsy fantatra hoe ho aiza marina e satria maninona natataohatra ho any wakatia France zany satria tamin'izany tena mbola tsy nisy nisy gasy zany fa 20 taona lasa ny nisy gasy hoe afa ho ala réunion vao nakatia France i malabarga maître malabary a de iza koa izy teo zoko be baovola de iajara laikera fa reo olo ireo nefa nakany la réunion aloha vao nakatia France fa mbola tsy nisy mihitsy zany hoe mpilalao malagasy tao Madagasikara nalao to de ho any France de teo zany nampisalasala kely anahy de nefa le olona tonga tany la réunion tamin'izany fotoana zany a tsy tenenyko le anaran'le olona moa zany fa tsy mandreraka koa le izy fa nampiseho an'le talavola tamin'ny sakosy tamin'izany hoe andohany la réunion fa ty volanao raha manao somianao de za moa no teneniko andry zareo tamin'izany a tena tsy votsy tapako io fa aloha tsony dadanay fa tsy tapako io fa za zany tsy te tsy te engagement an'le izy satria za mbola tsy nahita an'izany tsaiko ohatrinona ny tsaiko 50 million ngamba nampiseho an'le talana tamin'izany hoe io sy ny avo de za moko zany gagabe fa ahoana moa zany no amen'la dala 50 million a za mbola tsy nahita an'y 50 million zany a tamin'izay nenako hoe io mety mivola farany fahitaka mety hoe 1 million tamin'izany hoe io misy 1 million ty fa tsy mbola nahita an'izany de sokafa le dala sakosy io de oza hoe aa loha fa tsy tapako io fa aloha atsoko ianao fa iresaka amin'ny ray aman-dreniko koa fa tsy tapako io de natsoko moa iza moa zany miezaka foana hoe sady tsy ataonao fa azonao miezaka zonglena teo foana zany le izy de rehefa tonga amin'izay ny fotoana metrahako visa tamin'izany manao mangataka visa mbola milahatra atao amin'ny ambassade de France teo Ambatomena moa zany io de milahatra eo amin'ny enina maraina zany de za manana dossier roa ray la réunion ray France de za zany sady mieritreritra ihany fa za moa zany tao an-tsaiko efa hoe hoany apetrako any France satria nahoana petrako any France mba tsy anenenako any rinany hoe raha sanaty na toko hoe tsy nandray vola ry satria le problème nge raha tonga de tao ala réunion de tonga de nandray vola nomboka décembre raha hoany France tsy maintsy miandry volana mars donc zany misy telo volana zany teo zany le azonao hoe andray vola tout de suite ve to de karamo amin'ny sakosiko sa ihany nefa le any mars koa mbola vao ese tsy fantatra ianao raha voaray na tsy voaray de teo fotsa zany eritreritra hoe mba tsy anenenako a any rina any de lorangah toko fa tsy mampaninina anahy mba le volona nge tatavinao foana mandrapafaty donc fa tsy maninina fa alo andramako de raha ohatra ka tsy mety de fierna la réunion za afaka iombolana de zay de napetrako vis-à-vis France zany tamin'izay de ny tao an-trano moa tsisy nahafantatra tamin'izany hoe visa France napetrako fa za zany de izy napetraka amin'ny visa anankiroa ny vaninao tsy afaka mametraka visa roa fa napetraka amin'ny visa anankiroa de zay mivalo any no andehanantsika de afaka tsaiky efatr'andro de mivaly de tonga zany nody a de teneka any France no mivaly fa tsy mivaly la réunion de ho any France zany afaka herinandro de ohatraohatra zay zany de lasa mota tonga taty a France tamin'izany sady izy koa sady mampime zany mampime le izy sady tsy mampime a fa de ho any France ho any France tena mampime amin'le izy tena vola taty amiko tamin'izany angamba 20 euro 20 euro ny taty amiko le 20 euro io zany a oka o sady very a de andraisako taxi na hoe za tsy manana contactzany de vita oui taxi zany tamin'izany hoe ty 20 euro tya raha sanatry hoe very a mba misakafo a zay fotsiny taty amiko a za prévu jaminao Charles de Gaulle de mandray volonao de makany Nantes zany fa mbola fanakanay zany Charles de Gaulle ahoana no ataoko ny avantageko fotsiny ngamba mety hoe fanazana andraindray avy eo matetika miaraka amin'ny équipe nationale tamin'ny mbola kely de somary fatapatatra fotsiny hoe rehefa misy escale de mitaditady an'le inona moa izy zany le gety ianao ety de makety de makety izy zany mba haiko haiko kely fa mbola tsy nakatia France mihitsy tamin'izany lasa zany a lasa de tonga zany atyarira amin'ny 11 heures de tokony mandray vola 14 heures very ary atao Charles de Gaulle very ah satria tokony miova terminal de tsy hitako le izy za amin'ny miaraka amin'ny sakosy kely ny bagage moa zany tonga de nyrofin'ny Air France tonga de any am'le vola very ah tonga teo amin'ny terminal tsaiko miova terminal fa sady hitako tsony efa lasa le avion
dia mana nak tuk tamu zan kabin, ay kabin, nama si tamu zan ni boleh lihat dia karte. Di sana ni faham mana ni merosan, ni faham sesti umpang aku lihat, ni rosan dia lihat karte tamu zan saya kesiat tenggabat. Dia mana pun dia ujar dia, rasa nak kena kontrol zan. Wei full lah kiti untuk tu je cari, ah mis full lah mana raka makan ni nanti, faham ni nariv, tong sana sana, tahu lu zanya deh, tahu ni reporto lah zanu furtra deh. Nanti nana tahu urak zanu tu tengah ni nanti ya. Tetapi semuanya, tiada zaman kita nak tahu orang kampus. Jadi, ratus orang itu kalau muzawa kami turun di aeroport, kita ni ada naik sih onfok. Fakih tiada zaman kita nak semar nak tahu orang kampus. Ini zaman muzawa ratus kita kasih semuanya tiada orang nak tahu. Di sana tu orang cakap ni, ah, dia taksi ada tunggu di makam yang standard formasi. Zaman tu si atau ni, ni mungkin kata ni nanti ni muzawa di semuanya. Di semuanya di semuanya. Di bafale zaman, bafale ya tunggu marah nafah. Tena zavatra nanahitra na voalohany tamin'ny tonga eto France dia maintso be ilay tanàna. Tsy maintso moa zany fa misy zava-maniry maintsomaintso zany e. Tsotra ilay zavatra hitatarina rehefa amin'ny dekoly miainga ao Madagasikara menamena ny hitanao. Fa ny zavatra hitako toy maintsomaintso dia kakabe zany nefa angato efa France maintsomaintso. Ino zany midin'olo zao ravy ao dia maintsomaintso daholo. Izy zany eritreritra zany hoe immeuble tsisy ninina fa tena maintso. Misy moa misy volo dia kakabe zany ahoana ary zany. Sazan zavatra ohatra ny nanamarika anahy nanamarika anahy maintsomaintso ka ian'ny France ary nanamarika anao ndray ara ataontsika hoe ny karrièranao manontolo taminao teto a France inona ny tena hoe zavatra ray tena nanamarika anao araka ny teniko anao teo le fatongavana tao anao satria tena lisa zavatra sy ny eritreretinao hoe tena zavatra ohatrany hoe tonga tao dia tena ohatranyireny ohatrany hoe mijery Disneyland ianao hoe sady tamin'ny fotoana zany izy mbola tamin'izany fampiampartezina anao tao dia tena ohatra hoe mijery Disneyland hoe mijery an'zareo tena ki fampiampartezy le hitako tany amin'ny tele dia io a tena variana e hoe tena rotrovy jery mijery nisy fanakalozana ve taminareo sy fae tsy maintsy hoe ianao zany a hoana re zany ianao zareo moa zany za moa zany tamin'izany nanao esse azonao dia anao zany sady tsy hitanao zy teneniny ianao hitanao olona hoe tena ianao nakafy France tamin'izany 98 champion du monde dia ilay olona io zany akaikinao io akaikiny vesteranao dia maraba entrainement aminao dia anao zany impressionné bie fa la izy fotsiny ry zareo andry zareo ianao ataony atezy tsara eo miaraka aminazy Dimitri Payet tamin'izany vao nanomboka dia izy moa zany sady mba izy koa moa mba anisany mba manampinampy kely ana ohatraohatra zany zany efa tena nytanaky e hoe tena ohatra vao viny aty dia tena surtout nanaovako baolina voalohany tao la bosoara tena ohatrany hoe tsy haiko ohatrany zay avy nitsofoka tao amin'izany la bosoara ngamba 20 minuta ny nanaovako baolina fa zangamba reraka velona vao izakazaka eraka ny terrain tsy nijanona sary zany tena kaka hoe tena zaho dia manao ato na ohatra nafinaritra anazy zany tamin'izany tena ohatrany hoe tena zako moa tamin'izany heritoana fotsiny contrarako dia tao an-tsaiko zany hoe ah za tsy mody fa tsy maintsy mijanona eto France aho mitady contrat tao an-tsaiko zany tena tonga dia hoe non manana opportunité heritoana la contrat nefa mety renouvelena tsy renouvelena fa ozy hoe za kosa ry tonga eto France tsy ody tsony naiazaka zako tsy akitsany eto ambony tera eto tsena tsy amelako fa tsena tsy ody a dia ila izy moa sitra tsy fantatro hoe iny fitondrany any ambony ngamba fa embolana tatyo ariana dia prolonge an'zareo ho dingantsika indray ny taona fa nefa nisy taona indray zany ianao a lasa tany a Arabia Saoudite kolotsaina vaovao hafa indray ny any nanao anandray ara inona nanomarika anao tany nanao ana ny fakana volo tany tany izy koa zany zavatra anankiray na lizy moa zany efa nisy fotoana tany amin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo tany sa dimy ambin'ny folo sy roa arivo tany no nisy naka koa tany Emira zany fa ohatra mbola tsy tena narisika tamin'izany satria la izy koa zany tamin'izany be da be ny resaka mifamoafao hoe ah raha makany ianao dia mety telo volana dia alainzalany passeportnao tsy afaka moditsony nisy resaka be da be ohatra zany zany tamin'ny resaka monde baolina tamin'izany tany amin'ny pays golf io zany dia tamin'izany ilay zany zaho koa tsy mahafantatra an'ilay izy dia tamin'izany tsy dia tena narisika fa nisy naka fa tsy tena narisika ozy hoe alohaloha rehefa tena ny fotoana mamety anazy après ankanina moa zany tena nandehanako tany Arabia Saoudite zaho koa fandeha lehibebe fa nanomboka dimy amby telopolo taona dia teo zany nieritreritra hoe loha andeha amin'izay a tsy maninona na manao sacrifice kely amin'ny vady aman-janaka aloha fa aloha zah andeha fa tsy maninona satria la baolina koa nge tsy lava loatra e satria misy fotoanany ihany
de nisy opportunité zany après ankanina hoe andeha an'Arabia Saoudite dia aloha andeha andramana zany dia nakany Arabia Saoudite zany mbola nandeha tany amin'ny Pigol fa mihitsy hatramin'izay niainana zany fa tonga teo tamin'izany moa zany hoe manao an'izao ny Arabia Saoudite zao zao fa tamin'izany ary moa zany navadiko ary somary natahotra ihany natahotra daholo moa zany fa hoe aloha andeha fotsiny fa tsy maninona fa rehefa tsy anona dia mody dia lasa nandeha tany dia zavatra tena nanamarika anahy zany le hidina eo am'le tanàna le misy anahy tamin'ny voaloha zany aloha zava ihany tonga atao Riady fa le hidina eo am'le tanàna misy anahy teo zany vao tena tonga zainy hoe tena ti amin'ny desiratsy maintsy ndray tsy maintsy ohatra ny tanena ti amin'izay ny hita teo teo zany a teo azy ihany nanomboka tena hoe tena ty amin'ny desera marina fa dia fa tsy maintsy izay zany natao hoe izay ny ady izay moa zany fianakaviana anefa tia France dia za lasany fa miaritra kely eo zany na iataona na roa taona dia fa tsy maintsy izay fa ady vaovao ndraiky dia tany ndray zany tsy mitovy amin'ny tatỳ France fa le za moa fa lehibe zany ny tany fa le problèma zany tamin'le eo anivoan'la fianakaviana satria le zaza mbola kely le zaza nalahelo anahy tsy afaka manoatra koa nefa tsy afaka hoetiko andry zareo fa malahelo ry zareo le zanako anakiroa ndray zany no tena nanahirana teo fa le izy moa ohatrany hoe tonga ndray ny covid dia ohatrany lasa nijanona ho azy tany amiko ry zareo dia ohatrany hoe ohatrany hoe nady nafinaritra ihany koa le zany misy parti kely teo zany hoe le embolana voalohany somary nanahirana ho an'la sivady aman-janako dia sendra n'le confinement teto France tafatsana naraka tamiko tamy zareo dia iny zany période somary difficile kely ho anahy e satria mampalahelo le zaza tena touché be an'le surtout le zanako lamatoa tena touché be tamin'le izy dia izay fotsiny zany nanamariky anahy tany hoe oui vola fitady fa aloha kosa mba hoe zaza koa e mety le bebe afaka kelikely any mety mode misanatra iny zany misy période tsy hoarako ao dia aloha na dia ataoko hoe fitady ary la vola fa misy ihany koa le côté kely ohatrazay zany dia zay zany hitako hoe somary nanahirany sinon nafinaritra koa ny Arabia Saoudite tapitra ny fepotoana mampilalao anao dia nanao ianao zany a consultant any Canal Plus Sport Afrique nanao koa ianao a formation du gos zao moa ianao a entraîneur mpanazatra ny U18 ao Clermont Foot fiainana daholo zany tiako antaninanao dia hoe fianarana sy fivoarana foana ve ny fiainana raha zao lalana nalovinao zao ny jerena marina aloha zany nga aminahy mety hoe tsy aminahy rery amin'ny olona rehetrarehetra angamba dia fiainana nge fianarana foany na tsy haiko hoe zavatra zay ataonao fotsiny ary na ataoko hoe mahandro sakafo ary dia fianarana foana satria tsy maintsy ianaranao mahandro sakafo li zany ho anahy manokana dia fianarana daholo ny zavatra atao rehetrarehetra zay atao zany après momba ny baolina kitra indray ny eritreritrako zany dia hoe mitady fahalalana akoatra ny baolina zany hoe inona ny zavatra mety atao li izy moa baolina tena tiako e dia raha ohatra faniriko hoe mipetraka ny zavatra ataonao any arina any raha mety mbola miaraka amin'ny baolina ihany zava-dehibe mety ho tsara raha ohatra moa tsy mifanaraka amin'ny baolina mety zavatra fa mety lasa mpandrafitra tsy maninona ihany koa fa ataoko ihany za koa moa raha teo électricien mahay mamikitikitika kely hoi mahaymahay zavatra manuel ihany koa fa raha faniriko zany de hoe mba tsy miala lavitra ny fanatanjahantena ny zavatra ho ataoko any arina any talohan'ny ionantsika zao dia nijery interview anao maromaro matetika amin'ny verimberina lay teny hoe mérite na hoe mendrika angamba zany amin'ny teny gasy inona zany ny hevitra tena finosiny hoe mérite io ho anahy zany le mérite hoe rehefa miezaka ianao na tsy fatranao ary la tanjona fa hoe niezaka ianao nanao an'zay zavatra maximum dia mérite ianao ho anahy zany ny hevitra hoe ataovy zay maximum e fa rehefa ataonao maximum mety raha tsy la tanjona tianao ny azo mety misokatra any amin'ny lalana zavatra hafa indray ohatraohatra zany zany anay fijereko misy zavatra amin'ny akapobeny hoe hoe ny anahy fotsiny zany hoe loha reha manao zavatra dia tena atao tsara dia tsy manenina moa zany tena hoe tsy manenina ianao après satria hoe io ny tena vitanao zany raha rehefa tsy vitanao moka inona ny afaka atao fa io ny tsatry ny heronao a dia tena io maximum ohatraohatra zay zany ny anahy fijerevako ny zavatra rehefa nanomboka ny vezivezy tambaria ianao zany dia misy toana mody any Madagasikara dia finoanao godasy foana ozy ianao ny valizy hoentinao tateoriana koa moa nisy hetsika nataonao le hoe ensemble pour Madagasikara tsy miafina amin'izany ny fitiavanao tanindrazana fa ny a ny fantanyatiko apetraka dia hoe nisy zavatra ray mihitsy ve nanamarika anao na tonga zay ohatrany hoe valibabena nataonao tateoriana zay
zavatra nanamarika anahy dia ny fitahanany Dimitri Payety Kotasy a likelo a fa nanamarika anahy hoe tena zany efa olona fatany akory dy azonao tiko teny a dia nomeny Kotasy hoafa ao a dia nanamarika mpiana zany zany zavatra zany efa nisy ihany koa olona naomby Kotasy anahy tamin'izany tamin'ny mbola tany a Madagasikara mbola kely a tamin'izany i Jimira Tafson tsy nanana Kotasy dia mila hitala Kotasy hoe tiany an'lahy dia izany zavatra zany zany nizahatra nanamarika anazy satria hoe tena ay tiako sana angamba kolokoloko satria ti mba Kotasy anaovako iny foana dia taty ariana zany rehefa lasa taty a France dia vous avez reto Kotasy reto mety le Kotasy le hoetiko nge tamin'izany tsy voatery Kotasy fafao hoe fa Kotasy anaovany namako ny ara-manao baolina tamiko dia mba angonika izao dia efa tsy tianareo tsony mety komoda any amin'ny Madagasikara fa tiany ankizy dia ny anahy zany maninona ny hoetiko nitondrako Kotasy le tany amin'ny ankizy satria mba nitosi anahy la zavatra nataon'olona tamiko taloha dia ohatra rany koa ny tena natonga nanitondra n'le izy koa zany a tamin'izany zany efa nisy mpilalao teo Madagasikara ny lalao tany ivelany dia hainao moa zany tamin'izany rehefa misy mpilalao any ivelany sy mpilalao toerana dia somary miafahafa le mpilalao hoe toerana satria ohatra ny hoe ary le bandy reto avy any an-dafy jereny Kotasy ny tsara be jere izy tsy haiko ohatra hoe ah jere manao t-shirt tsara be azonao dia tio zavatra za koa zany tamin'izany tamin'iza tonga atao amin'ny équipe nationale voaloha dia rehefa misy le expa tonga dia ianao zany variana eo e mba ianao zany a mba miteny azy mba misy zavatra kely anao mba ho anany aminao dia le expa tsy mieritreritra zany hoe ianao zany rehefa ho any Madagasikara tsy mieritreritra hoe aa angataka amiko daholo ny olona azonao fa ianao zany tonga fotsiny e dia ianao tamin'iza zany tamin'iza fotoana zany raha ohatra tsy maome anahy le expa dia mieritreritra hoe le talakotsa tsy tia anahy azonao le zavatra atotsa zany mipetraka amin'ny placen'le ankizy foana dia izay mahatonga anahy mitondra hoe aloha mitondra aha satria za teo amin'ny placen'ireo ankizy ireo taloha raha mba mety mangataka t-shirt ray dia mafaly angah tena mafaly anahy dia izay mahatonga anahy mitondra n'le zavatra hoe me ohatrany za teo amin'nyzalahy reo tena folo taona tateo ariana dia inona mba zavatra na dia manamarika an'ireo rono fotsiny ary dia zay mahatonga anahy mitondra endao reto mba mety mba mety mba hahatsara an'le rono mba mety hampirisika anazy koa ny ariana any hoe aha aloha raha ngah dia mba anjaran'le rono koa manao an'izay ohatra ny flambo kely zany mba samy manao ohatrazay rehefa ny ariana any ohatra ohatra zay zany natonga anahy manao an'ireny fa tsy tena hoe hoe lizy koa afaka tsy ataoko a satria lizy nge inona moa fa inona moa raha zavatra Kotasy tsy fidiko ngely izy fa mena anahy dia mba hoentiko mifanono tolotanana moa zany alohany manana zao fianatsika zao a dia nanontany anao hoe inona no boky roa na telo vakinao amin'izao fotoana izao dia nanome boky anahy roa ianao le voalohany a hoe sur les chemins de la connaissance de l'ostéopathie de Jean-François Pinglot dia le boky faharoa le leader tranquille l'homme qui murmure à l'oreille des stars momba ny Carlo Ancelotti boky roa samihafa mihitsy ireo misy anto manokana ve a amakinao an'ireo boky roa ireo reo boky reo zany a zavatra nanamarika kely anahy zany indrindra fa le boky voalohany satria raverina kely tany amin'ny resaka ostéopathie zany za tsy dia nafantatra n'izany zavatra zany fa rehefa tonga taty a France zany a dia tany Abovey moa tena nafantarako ny monsieur Jean-François Pinglot ostéopathe dia tena nanamarika anahy taminy zany a nisy fotoana 2012 tany sa 2013 tadidiko tsony teo eo zany tokony atao opération a tamin'izay opération na dicteur dia za moa zany tena ny alanenina foana hoe éviteko an'le opération zany dia ny alanenina nataoko daholo ny rehetrarehetra jery olona rehetrarehetra hoe inona mba ataoko zany tsy éviteko an'le opération dia rehefa taina tany amin'ny farana zany vao tafahoana taminy le bassinko zany a ny vilana dia mipince an'le nerf sciatikako dia tsy afaka nandeha mihitsy a natao irema moa tamin'izany dia hoe ho rallongena ny adducteur anao dia amin'izay tsy mifampisitona izay zany ny diagnostika dia zany efa mieritreritra hoe fa hoana moa ny rallongena no adducteurako za zany mieritreritra an'lizy hoe za ve 70 taona tamin'izany dia ho rallongena no adducteurako mety isy impact aminahy dia nitady moyen zany dia sendra monsieur Jean-François Pinglot dia vao nijerena vao nitsapainy fotsiny adoe bassin anao nitodika dia ngamba nanao deux séance teo a dia tsy narary tsony dia teo nanomboka s'intéresse amin'izy dia hatramin'izao moa nareo zanako ireo nafady manjanakary dia makany amafy kely isaky ny ambolana izay mba mijery kely inona hoe mba mijery kely mizaratra zay tsekena kely zany tapitra ny
fizarana voalohantsika fa neva misy manatena fa raha ohatra nanareo mpijery dia betsaka ny lesona azo nitombona tamin'ny tantaram-piainan'ny faneva teo iny. Izao tsika hiditra amin'ny fizarana faharoa. Sondra izany tsika faneva dia hiditra amin'ny fizarana faharoa. Ity fizarana faharoa ity indray dia resaka manokana momba ny ho avin'ny baolina kitra malagasy. Inona no mampiavaka ny mpilalao malagasy hoarina amin'ireo mpilalao vahiny? Tena mampiavaka antsika malagasy zany dia tsika manana le mety hoe le amin'le inona moa zany fiteneza amin'ny teny vahiny moa zany morphologie antsika zany somary kelikely dia tsika aingam-pandeha. Izay zany ny tena mampiavaka ny mpilalao malagasy aloha zany. Dia nefa izay zavatra izay afaka amin'izao fotoana zao zany afaka exploitena tsara raha tsy tena fa tsy ohatran'ireny espagnol tamin'ny androny Barcelona tena mafy ireny zany. Afaka atao tsara ny mampilalao baolina olona kelikely fa aingam-pandeha. Dia izay zavatra izay zany mila izay zavatra izay nefa brésiliana mety misy manana an'izay na araka teny ankitoe espagnol. Dia izay zavatra izay zany mila exploiter tsika. Tsika nefa 26 million tsika izao angambany. Anao any? 26 ihany. Donc amin'ny 26 million ve dia tsisy mpanao baolina zato? Misy kosa angamba tena misy a. Fa nefa ilay izy mila exploitena tsara zany ohatra lafa ilay izy fotsiny zany ohatra fianarana ihany mila fotoana. Ianao moa mampianatra baolina sady mampianatra ankizy amin'ny fiainana zany mila fotoana. Tena mila fotoana. Mila ohatran'ny éducation ihany tena mila fotoana ilay izy. Fa nefa kosa nefa afaka atao tsara. Tena afaka atao ary afaka atao mamoaka mpilalao afaka mifandanjana ety ivelany. Za mety tena hoe navita an'ilay tena haut niveau be taty a. Fa za nefa tsy nisy nampianatra tsisy hoe tsisy nikolokolo hoe tena kolokolona ohatran'ny ankizy aty a France. Donc zany raha ohatra raha teo amin'ny plasiko ny eritreritoko raha ohatra ka mety misy nitaiza mihitsy hatsany voalohany mety manety hoe mansonotsonotra noho izao ny karriera nataoko. Dia izay zavatra izay zany tiako ohatrany hoe tenenina afaka atao ary raha averiko eto ihany tsy afaka atao koa ny copie-collé nefa fa afaka atao tsara mamoaka mpilalao malagasy mpanao baolina arakaraka ny morphologie antsika anefa mahavita karriera tsara aty ivelany. Fa nefa izay zavatra izay dia mila fotoana dia mila karakaraina ny ankizy dia mila ampianarina satria ilay izy koa raha ohatra fotsiny ianao andeha baolina aty ka mety sanatriany izany tsy mety hoe tsy mahazo teny vahiny dia mety raha tokony izy hoe makany amin'ny gauche mety anakatiny amin'ny droite dia mampalahelo fotsiny ilay ankizy. Ohatra izay zavatra izay zany izay tena hoe mila fotoana ilay izy. Fa izay zavatra izay zany nefa possible. Tena possible fa maninona moa ny firenena afrikana na firenena amerikana latina afaka mampitondra ny ankizy manao baolina aty dia maninona tsika ny tsy afaka. Araka tany ankanao tsika 25 million. Donc dia tsy misy izao mpilalao zato tena mahay baolina be. Tokony misy fa mila tena karakaraina zany. Dia teo no nahatonga anay tao amin'ny situé aloha karangaha karakara. Mbola tsy any amin'ilay hamoaka zato a. Fa donc karakaraina fotsiny ampangaha dia mandeha tsikelikely. Ianao moa mandray anjara amin'ny fantana amin'izay ho avin'ny baolina kitra malagasy izay satria na tsy mpilalao intsony ary ianao a. Misy an'ilay club 67 City FC. Ie, teo amin'ny heritaona sy tapany teo angambany no nandraisako ny fitondrana azy zany. Tantara kely fotsiny zany io 67 City io zany dia ekipa ny foron'ny Cédric sy Antonio. Antonio moa izay namana ihany koa. Izy roa zany namorana io tamin'izay izy mbola 67 City fa mbola gasroots zay fetsony zalana azy tamin'izany zany tamin'ny 2015 tany. Dia efa niantsoantso anazy zany zalahy tamin'izany fotoana izany hoe ndao hiaraka anao zavatra anankiray. Fa tamin'izany moa izany mbola nanao baolina zany dia teneniko ry zalahy hoe aloha rehefa tena vita amin'ny baolina koa dia miaraka tsika fa mahafinaritra ny zavatra ataon'ry zalahy. Izy roa lahy koa moa ohatra fotsiny i Antonio anisan'ny nandeha tany amin'ny Cannes izy. Anisan'ny nanao ny communication pare tany amin'ny Cannes zany Antonio. Mba anisan'ny namorona ny 67 City izy roa lahy moa izany. Bandy passionné ana sport koa le roa zany bandy tena mahafinaritra anisan'izay na tonga satria nitady zany zay tamin'izany tany andeha any amin'ny Cannes hoe inona no tokony atao ahafahan'ny vahoaka mba manaraka an'ilay contenu tany amin'ny Barea zany. Dia nitady mpaka sary zay dia nitady bandy mpanao vidéo dia nitady bandy mpanao communication zany mba mahafantafantatra dia ny Antonio moa fa mpanao anazy dia nahafinaritra ilay izy zany.
Ohatra izay ny netimboan'ny 67 city io izany dia tena mijanona janona sy nanao baolina tamin'ny heritaona sy tapany teo dia teneny korsa lahy hoe raikitra amin'izay raha ohatra ka zany dia ndao ary ndao hifanometanana la izy koa moa mitovoko moa la vision la izy hoe ny vision hitovizana zany dia hoe aleo a aleo miangaty amin'ny base dia mandeha moramora dia atsaraina mihatsaraina mihatsaraina ny tanjonay moa zany tanjonay eo amin'ny 67 sud hoe anamboatra centre de formation tsy hoe fady fianarana no mikolokolo ho lasa mpilalao matihanina zay zany ny tena tanjona mbola tsy any zay zao fa hoe aloha atao tsikelikely mi tomboka tsikelikely dia mengeza mety afaka 5 taona 10 taona tsy fantatro fa hoe andao alefa tsikelikely dia mba sady indrindraindrindra zany mba mielana amin'le club ohatrany hoe ahoana re zany satria igny matetika zany club Madagasikara ohatrany hoe misy olona tia baolina manam-bola dia izy manao an'le izy fa ny anay zany dia hoe tena iala modele ekonomika hafa mihitsy zany hoe club tsy voatery misy olona manam-bola fa le club no mijery zavatra ivelomany misoto finance zany le club zay zany modely ohatra zay zany tena tianay ao atao hoe le izy moa atreto tena marina fisoto finance le izy fa mbola tsy tena any amin'le tena tanjona zany fa ny tanjonay dia hoe anamboatra anakiray centre de formation mihitsy zao moa zany nahazo fifanarana tamin'ny orinasa anakiroa Madagasikara dia vao mai le izy vao mai mifameny foana zany dia mety afaka mpitomboana tsikelikely foana le ny abean'le ekipa dia ohatra zay zany tena tanjonay hoe afaka prouvena maro fa afaka manao zavatra ianao tsy voatery tsy maintsy vola foana fa afaka mitady zavatra moyen hafa zany ahafahana manao zavatra koa ohatraohatra izay zany no tena filôzofia miresaka ianao hoe zavatra hafa akoatra ny vola akoatra ny mampilalao anao a dia misy traikefa hafa koa zany a no entinao ahafahanao mitantana n'io club io misy idirany amin'izay ve le dugos aona moa filazazy formation dugosdugos oui lizymisy idirany amin'io fitantanana le club io misy fifandraisany any zany e satria le dugos zany ohatrany hoe inona moa fanalavana anazy zany ohatrany hoe diplôme universitaire na gestion n'organisation sportive satria le zany misy zavatra mifandray be dabe le dugos misy marketinna kely ao misy ressources humaine misy inona koa misy comptabilité zany moa mbola tsynamaza comptabilité zany atramin'senenina fa tao zany vao nafantatra an'izany fa be dabe zany misy ifandraisany le izy zany satria araka le tenako anao teo misy akizy be dabe fandray eo amin'nyantin'le anay sendra hitako tamin'ny instagram raha tsy diso nisy fotoana ohatrany noentinao tatian-dafy angamba reo akizy ireo fanapaha-kevitrao manokana ve tao anatin'ny fanapaha-kevitrao amin'ny mampitantana anao ve zay inona ny antony nitondranao an'ireo akizy ireo tatian-dafy raha tsy diso oui nakaty mihitsy zareo zay zavatra zay loza dia ho anahy manokana e satria inona ny antony ny tiako zany hoe ianao raha mpianatra olona aleo aloha ho anahy manokana zany rehefa tsara mpampianatra dia tsara mpianatra fa ho anahy zany ny filôzofiako zay foana hoe mpampianatra aloha vao mpianatra satria la raha ohatra ary zany ka zanao eritreritra nana mpianatra tsara ahoana moa nafahanao anana mpianatra tsara raha tsy manana mpampianatra tsara ianao za tsy miteny hoe hovitavito anaty tao anatin'ny ray volana ny fampianarany zalahy fa anahy zany ny hoe au moins ry zalahy zany mahita hoe ohatrany ahoana ny fitaisainakizy aty amin'ny club angezabe anankiray mety tsy afaka adika le izy a any Madagasikara fa mba fantatra ao zany hoe tia misy mibazin'le zavatra tokony atao reto ny mety zavatra tokony atao dia inona no mety amin'zle zavatra hita taty hoentina any Madagasikara na dia ataoko fotsiny ary nge ny fanaovan' zareo entraînement ahoana fitazany fanaovana entraînement raha kizy 7 taona ohatra mety tsy itovy amin'ny olona 20 taona za tsy miteny hoe tsy haindry zareo zany a fa hafa ihany ianao zany mahita ohatra vao marina fanaovana anazy dia anjaranao areo anjaranao zany hoe inona ny tokony mety ahafahana mampita an'izay zavatra zay satria le izy nge fampianarana akizy ny tena bazy zany anay aloha atreto mampianatra akizy ahoana moa zany le ny fiteny anazy fitazay no anatin'ny sport fa mba hiarahanao amin'ny fiarahamonina zany e zay zany aloha atreto zany tena ao amin'ny cité zay mbola tsy afaka iteny kosa aloha hoe mandainga tena mandainga zare teny hoe karakaraka izy dia hoentina any France fa tena hoe mitaiza ho an'ny ankizy ho an'ny fiarahamonina hainao ihany any manjary lasa ohatrany hoe lasa mety manao facebook fotsiny sisa ankizy amin'izao fotoana zao mety lasa tsy haiko e oui lasa facebook sisa sy manao tiktok sa tsy miteny rasy tiktok tsara tiktok fa mety hoe zy lasa zay fotsiny sisa dia lasa mampalahelo e lasa moa nisy fotoana ny zara ihany koana dia
le lasă mitindrotindrona zavatra ny ankizy any Madagasikara dia mampalahelo satria mety hoa tsy vo mety hoe tsisy fanaovana fanatanjahantena tsony hoe tsy fantatro fa mampalahelo fotsiny dia hoe lo mba tazaina zany milalany sport e dia mba mifankahita kely a ne mety kely fotsiny io a mety hoe mba mitarika zavatra afaafaka atao koa mety misy olona mahita dindoko anao ohatra zay satria izy nge tsy aro vitana irery fambafamba hoe ma misy sosantsetsity izy dia misy koa lokotsika amorona tsy haiko FC tsy fantatra dia mba mifampitaitaiza kilo tsika rehetrarehetra ohatra ohatra zay zany ka azoko tsara mihitsy tianao tenena satria zay koa ny antom-pisian'izao fandarana izao hitanao na dia kely ara zay kely vita aloha fa ao anatin'ny fampitaizana ihany koa no antom-pisian'izao fandarana izao tapitra ny fizarantsika faharoa fanefa fa alohan'ny ivadiantsika amin'ny fizarana fahatelo ary dia sao dia mba manana hafatra ianao a ho an'ireo tanorantsika moa zany a mpilalao baolina kitra zay ho avy ny baolina kitra malagasy ihany orinany no ny hafatra kely fotsiny ngamba dia hoe ho anareo zandry a dia arak'ilay teneniko tamin'ny voalohany teo hoe raha manana etaetinareo ao aminareo dia aomeo tsara indrindra any aminao omeo ny tsara indrindra any aminao dia na ho azonao na tsy ho azonao ilay tanjona dia omeo tsara na zany izay foana ny afatra hoe ataovy zay satry ny hery fa misy vokatsoa foana any amin'izay fiainanao any arina any mba tsy hanenenanao zany e satria nenina tsy aloha fa ao arina izay fotsiny zany ny afatra ataovy ny zay vitanao zay traky ny herinao tsotra fa nefa tafita ny afatra hiditra amin'ny fizarana fahatelo tsika faneva ty fizarana fahatelo ty indray mampiavaka azy a dia ho asehoako video ianao a dia avy eo antsika miresaka momba n'io video asehoako anao ito ary ley izy azafady Pour assurer la construction des stades climatisés, des hôtels et des gares de métro, le pays hôte a dû faire appel à des milliers d'ouvriers immigrés. Mais depuis le début des travaux, beaucoup dénoncent leurs conditions de travail, provoquant même ici, en mars, des manifestations pourtant interdite au Qatar. Selon le quotidien britannique The Guardian, près de 6500 hommes auraient perdu la vie sur ces chantiers. Sans nous, en réponse à ces polémiques, le quotidien de La Réunion a lui décidé de boycotter la compétition, premier média français à faire l'impasse sur le mondial. Manana anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny zon'olombelona ve ny baolina kitra eo aloha zany a tokony hoe fiarovana ny tontolo iainana eny tokony fanatanjahantena nge raha ny tena marina tokony zavatra fandray satria tokony tsy mamotika ny tontolo iainany ny zavatra hitako zao a zavatra hitako fotsiny hoe efa manomboka miala amin'ny terrain sintetika daholo ny eta France aloha zany ny fantatro hoe za sy teny zavatra tsy fantatro indray fa manomboka hiala amin'ny terrain sintetika daholo ny eta France satria cancerigène le bile kely amin'ny terrain sintetika maintimainty iny zany zao ny hitako zany ny efa miezaka ny collectivité locale anafonina ny terrain sintetika efa miezaka kory zareo anolo an'le bile kely maintimainty iny ho ataondry zareo ohatra ny hazo le izy moa zany mba zavatra biôlôzika zany fa misimisy zavatra ohatra zany zany après n'le fanatanjahantena hoe any amin'ny fototra mety hoe tsy manimba tontolo iainana fa le zavatra manodidina anazy zany ohatrany zavatra rehetrarehetra ry any ny infrastructure mila fikarakarana terrain tsy maintsy mila tany malalaka zany zavatra zany zany e après za mety tsy tena hiditra amin'izay polémika zay satria izy nge raha ohatra hoe misy olona maty tany betrabe nge misy firena miady raha ohatra fotsiny raha ohatra zany mahatonga amin'ny contexte ohatra zay mahitsy fotsiny any afrika nge betrabe ny olona tsy maty tsy misakafo donc zany raha zay zavatra zay no atao polémika mety betrabe ny zavatra afaka tenenina fa tsy hiditra amin'izay polémika zay satria nataoko tsy ny guerre en Ukraine ary nge dia misy arabetabe fa za tsy te hiditra amin'izay politika zay satria lasa zavatra mivoana zany na baolina kitra eny ambony terrain no fantatro fa raha hoe baolina kitra eny ambony terrain dia tokony zavatra nyfameno reo satria tokony tsy misy amotika ny tontolo iainana tokony nyfameno ary hoe zavatra anakiroa nyfameno mazava fa nefa misaotra amin'izay fanehonao hevitra zay
soțica de hiditra amin'ny fizarana farany a. Afinaritra koa ity fizarana farany ity a, ho hitanao eo moa nanaovantsika azy. Tonga amin'ny fizarana farany tsika fa neva, ity fizarana farany ity de ataontsika ohatra ny hoe karazana lalao kely. Omena ray minitra fa neva, top chrono a, mamaly fantaniana maro. De raha mazava fa neva le izy de tonga de ho atombotsika angambany. Raikitra. Raikitra? Ao ary. Isa, roa, telo. Inona ny zavatra ataonao voalohany rehefa mifoha? Sotro rano mafana. Inona fahazaran-dratsy anananao ary mila ovaina? Efa novaiko, za tena fokasikara, aza nyfokatra, afaka zao. Omeo mpihira telo izay tianao indrindra? Zakatiana, Rosy, Mahery. Inona ny zavatra tena matezitra anao? Tsirarina. Inona ny toetra tena tianao amin'ny olona iray? Fahamarinana angamba. Iza ny modelinao amin'ny baolina kitra? Bergkamp Strezeki. Amin'ny manodidina anao iza ny tena mahafantatra anao? Vadiko. Inona nataonao aloha matory? Manasa vilia. Vi, impossible. Ie, mandefa lehilahy vaisselle manasa vilia any zany. Aiza ny toerana tianao indrindra ao Madagasikara? Majunga. Inona aminao no tsy voavidy vola? Fahalalana. Inona ny hafaliana lehibe indrindra efa nenanao? Naterana zanakla voalohany. Aiza ianao nanao retraite? Any Madagasikara. Misaotra fa neva tapitra amin'ny fanontaniantsika dia manantitra fisaorana hatrany nanaiky ny fanasanay teto amin'ny l'invité de Paris. Mihintso manantena fa raha ohatra anahy koa nareo a dia betsaka ny lesona azo sotomina tamin'ny tantaram-piainana sy ireo soatoavina valeura hoy isika zarain'ny faneva tamintsika teto. Misaotra fa neva. Misaotra betsaka nareo nanasa anahy aloha voalohany teto amin'ny l'invité de Paris dia mandra-piona vetivety a dia milay foana rangaha.